Alléluia. C'est avec une grande joie dans mon cœur Tena hoe amin'ny fifaliana lehibe ato anatin'ny foko a de me trouver parmi vous ce matin. no ahafahako miaraka aminareo amin'ity maraina ity. J'ai toujours beaucoup de joie dans mon cœur. Dans mon cœur. Tena hoe feno fifaliana foana ato anatin'ny foko a De voir les frères et sœurs tous les dimanches. rehefa mahita ny ralasanabavy a isaky ny lahady. Amen. Amen. Parce que vous êtes ma famille. Satria anareo no ankohonako. Amen. Amen. Nous sommes frères et sœurs. Ary itsika dia mpirahalahy sy mpirahavavy. C'est pas pour un temps, Ary tsy hoe eo amina fotoana fohy fotsiny ihany a mais c'est pour l'éternité. fa tena hoe ho mandrakizay. Amen. Amen. Le Seigneur nous a choisis, nous a élus Ary ny tompo a dia mifidy atsika pour lui appartenir, mba ho azy. pour être membre de sa maison, Ary tena hoe ho tonga ho ankohonana ao amin'ny tranony. pour être frères et sœurs Ary ho tonga mpianada mpirahavavy sy pour toute mpirahalahy l'éternité. ho mandrakizay. C'est vraiment une grâce vraiment inexplicable. Ary tena hoe fahasoavana tsy aizavainy zany. Amen. Amen. Je rends grâce au Seigneur pour ce moment Ary misaotra ny tompo any amin'ity fotoana ity a où nous avons l'opportunité de pouvoir le servir en toute simplicité izay ananantsika tompony a manompo anazy amin'ny fahatsorana. et de savoir, de sentir que le Seigneur il est là. Ary tena mahafantatra sy mahatsapa hoe eto ny tompo. Parce qu'on peut servir le Seigneur, Satria afaka hoe manompo ny tompo isika, on peut faire beaucoup de choses, afaka manao zavatra be dia be isika, il peut y avoir beaucoup d'agissements, ary mety misy fihetsiketsehana be dia be, mais sans pour autant que le Seigneur soit là. fa nefa ny tsy midika akory zany hoe eo ny tompo. Mais le fait de savoir que le Seigneur est là, Fa nefa mifahafantarantsika hoe eo ny tompo a c'est vraiment très réconfortant dia tena hoe mampahery antsika ilay et izy. c'est une grâce vraiment très spéciale. Dia tena hoe fahasoavana tena manokana mihitsy zany. Ça nous amène à avoir une crainte dans notre cœur Ary tena mitondra tahotra ao anatin'ny fotsika zany a dans tout ce que nous faisons. amin'izay ataontsika rehetra. Amen. Amen. Ça fait, si vous vous rappelez bien, les 2 derniers messages que j'ai donnés ici, Tsy haiko raha tadidinareo ny afatra roa faran'izay nizaraiko teto a. j'ai parlé de l'amour et de la miséricorde du Seigneur. Fa niresaka ny fitiavana sy ny famindrapon'Andriamanitra. Et aujourd'hui, nous allons encore continuer dans ce sens. Dia androantsika mbola hitoy ao anatin'izay ihany. Et pour cela, nous allons lire un passage qui est quand même assez long. Dia ao anatin'izany tsika dia mamaky andalatsoratra masina izay lavalava ihany a. C'est tout un chapitre Tonga dia toky iray manontolo ilay izy a. dans 2 Samuel, chapitre 24. Ao amin'ny Samuela faharoa toko fahaefatra amby roapolo. 2 Samuel 24. Samuela faharoa toko fahaefatra amby roapolo. Alors, la colère de Dieu s'enflamma de nouveau contre Israël et il excita David contre eux en disant « Va, fais le dénombrement d'Israël et de Juda. » Et le roi dit à Joab, qui était chef de l'armée et que se trouvait près de lui, « Parcours toutes les tribus d'Israël, depuis Dan jusqu'à Beersheba, qu'on fasse le dénombrement du peuple et que je sache à combien il s'élève. » Joab dit au roi, « Que l'Éternel ton Dieu rende le peuple 100 fois plus nombreux et que les yeux du roi, mon Seigneur, le voient. Mais pourquoi le roi, mon Seigneur, veut-il cela ?» Le roi persista dans l'ordre qu'il donna à Joab et aux chefs de l'armée. Et Joab et les chefs de l'armée quittèrent le roi pour faire le dénombrement du peuple d'Israël. Jusqu'au verset 4. Fakitsika hatreo amin'ny andiny fahaefatra. Ary nifahatezairan'i Jehovah ny rehetra indray tamin'ny Israely ka dia nanome saina ny Davidy izy hanao izay ahatonga loza amin'ny vahoakany hoe mandeha any isaony Israely sy ny Joda
Dia hoy ny mpanjaka tamin'ny Joaba komandiny miaramila izay teo aminy, mandehana amin'ny tetin'ny firenen'ny Israely rehetra hatrany Dan ka hatrany Berseba, ary alaminonareo ny vahoaka mba ho fantatro ny isany. Fa hoy Joaba tamin'ny mpanjaka, Jehovah Andriamanitra ao anie ampitombo ny vahoaka injato toy izao, na firy izy ka ho hitan'ny mason'ny mpanjaka tompoko izany. Fa ahoana no itiavan'ny mpanjaka tompoko hanao izany zavatra izany? Nefa tsy azon'ny Joaba sy ny komandiny miaramila no lavina ny tenin'ny mpanjaka, ary Joaba sy ny komandiny miaramila ny voaka avy teo anatrehan'ny mpanjaka handamina ny lehilahy amin'ny Israely. Le verset 5. Ils passèrent le Jourdain et ils campèrent à Aroër, à droite de la ville qui est au milieu de la vallée de Gad et près de Jaézer. Ils allèrent en Galade et dans le pays de Tashtim, Hodshi. Ils allèrent à Danjan et aux environs de Sidon. Ils allèrent à la forteresse de Tyr et dans toutes les villes des Héviens et des Cananéens. Ils terminèrent par le midi de Juda à Beersheba. Ils parcoururent ainsi tout le pays et ils arrivèrent à Jérusalem au bout de 9 mois et 20 jours. Joab remit au roi le rôle de dénombrement du peuple. Il y avait en Israël 800 000 hommes de guerre tirant l'épée et en Juda 500 000 hommes. Manomboka amin'ny andiny fadimy ary nitany Jordana izy ireo ka nitoby tao Aroera eo ankavanan'ilay tanàna afovoan'ny lohasandrikan'ny Gad, dia nakany Jazer, dia tonga tany Gileady izy tany amin'ny tany Tatimaotsi, dia tonga tany Danajany izy ka nanodidina hatrany Sidona, ary tonga tao Tiro tanàna Mimanda sy tany amin'ny tanàna ny Vita sy ny Kananita rehetra, ary dia nakany amin'ny tany atsimo izay any Joda hatrany Beersheba izy, ary noho nefa nitety ny tany rehetra izy dia tonga tany Jerosalema rehefa afaka 7 volana sy 20 andro. Dia natolotry Joaba ny mpanjaka nisany vahoaka voalaminy, ka nisy 7 hetsy ny lehilahy mahery nadan-tsabatra tamin'ny Israely ary 10 hetsy ny lehilahy tamin'ny Joda. Verset 10. David sentit battre son cœur après qu'il eut ainsi fait le dénombrement du peuple. Et il dit à l'Éternel, j'ai commis un grand péché en faisant cela. Maintenant, ô Éternel, daigne pardonner l'iniquité de ton serviteur, car j'ai complètement agi en insensé. Le lendemain, quand David se leva, la parole de l'Éternel fut ainsi adressée à Gad le prophète, le voyant de David. Va dire à David, ainsi parle l'Éternel, je te propose 3 fléaux, choisis-en un, et je t'en frapperai. Gad alla vers David et lui fit connaître la chose en disant, veux-tu 7 années de famine dans ton pays, ou bien 3 mois de fuite devant tes ennemis qui te poursuivront, ou bien 3 jours de peste dans ton pays? Maintenant choisis et vois ce que je dois répondre à celui qui m'envoie. Verset 13, jusqu'au 13. Manomboka amin'ny andiny 10 ary neritreritra David hanamely azy rehefa vao isan'ny olona, ka dia hoy David tamin'i Jehovah, efa nanota indrindra aho tamin'izao nataoko izao, koa ankehitriny mifona aminao aho Jehovah o. Esory ny heloko ny mpanomponao fa efa nanao fahadalana lehibe aho. Ary raha mifoha maraina David dia tonga tamin'ny Gad-paminany pahitan'i David ny tenin'i Jehovah nanao hoe, mandeha ihany ka lazao amin'ny David hoe, izao ny lazain'i Jehovah, zavatra telo no apetraka eo anoloanao, koa afidio izay iray ataoko aminao. Ary Gad nakany amin'ny David dia nanambara izany taminy ka nanao hoe, mosary 7 taona va no tianao tonga aminao eto amin'ny taninao, sa handositra 3 volana eo anoloan'ny fahavalonao ianao fa enjeny, sa rety mandringana telona eto amin'ny taninao, koa saino sy hevero izay valino entiko miverina any amin'izay nanirakay. Verset 14. David répondit à Gad, je suis dans une grande angoisse. Oh, tombons entre les mains de l'Éternel, car ses compassions sont immenses, mais que je ne tombe pas entre les mains des hommes. L'Éternel envoya la peste en Israël depuis le matin jusqu'au temps fixé, et de Dan à Beersheba, il mourut 70 000 hommes parmi le peuple. Comme l'ange étendait la main sur Jérusalem pour la détruire,
l'Éternel se repentit de ce mal et dit à l'ange qui faisait périr le peuple, « Assez, retire maintenant ta main. » L'ange de l'Éternel était près de l'aire d'Arvana, le Jébusien. David, voyant l'ange qui frappait parmi le peuple, dit à l'Éternel, « Voici, j'ai péché, c'est moi qui suis coupable, mais ces brebis, qu'ont-elles fait? Que ta main soit donc sur moi et sur la maison de mon père. » Ce jour-là, Gad vint auprès de David et lui dit, « Monte, élève un autel à l'Éternel dans l'aire d'Arvana, le Jébusien. » Manomboka amin'ny anjely faefatra amby folo a. Dia hoy Davida tamin'i Gad, indrisy, poritra loatra aho, aleontsika ho azon'ny tanan'i Jehovah, fa lehibe ny famindrapony, toy izay ho azon'izay tanan'olona, ka dia nasian'i Jehovah reto mandringana ny Israely noho ny maraina ka hatramin'ilay fotoana, ary dia nahafatesana fito alina ny olona hatrany Dana ka hatrany Beerseba, ary naninjitra ny tanany tany Jerosalema ilay anjely handringana ny any, fa Jehovah nanenany amin'ny loza ka nanao tamin'ilay anjely izay nandringana ny olona hoe, aoka izay, atsaharo ny tananao ankehitriny, ary ilay anjelin'i Jehovah dia teo amin'ny fambolony Araona Jebosita, ary noho ny hitany Davida ilay anjely namely ny olona dia niteny tamin'i Jehovah izy nanao hoe, indro, izao efa nanota ary izao no efa nanao ratsy, fa ireo ondry ireo kosa inona moa no mba nataony, ko ampifona aminao re aho, aoka ny tananao amely ahy sy ny mpianakaviny raiko. Ary Gad nakany amin'ny Davida tamin'izany andro izany ka nanao taminy hoe miakara ka manangana alitara ho an'i Jehovah ao amin'ny fambolony Araona Jebosita. Verset 19. David monta selon la parole de Gad comme l'Éternel l'avait ordonné. Arvana regarda et vit le roi et ses serviteurs qui se dirigeaient vers lui. Et Arvana sortit et se prosterna devant le roi, le visage contre terre. Arvana dit, « Pourquoi mon seigneur le roi vient-il vers son serviteur ?» Et David répondit, « Pour racheter de toi l'air et pour y bâtir un autel à l'Éternel, afin que la plaie se retire de dessus le peuple. » Arvana dit à David, « Que mon seigneur le roi prenne l'air et qu'il y offre les sacrifices qui lui plaira. Vois les bœufs les bœufs seront pour l'holocauste et les chars avec l'attelage serviront de bois. » Arvana donna le tout au roi et Arvana dit au roi, « Que l'Éternel ton Dieu te soit favorable. » Mais le roi dit à Arvana, « Non, je veux l'acheter de toi à prix d'argent, et je n'offrirai point à l'Éternel mon Dieu des holocaustes qui ne me coûtent rien. » Et David acheta l'air et le bœuf pour 50 cycles d'argent. David bâtit là un autel à l'Éternel, et il offrit des sacrifices, des holocaustes et des sacrifices d'action de grâce. Alors l'Éternel fut apaisé envers le pays, et la plaie se retira d'Israël. Manomboka amin'ny 7:20 koa dia niakatra David araka ny tenin'i Gad araka izay nandidiny Jehovah, ary Araona nitsirika ka nahita ny mpanjaka sy ny mpanompony manantona azy, dia nivoaka izy ka niankohaka tamin'ny tany teo anatrehan'ny mpanjaka. Ary hoy Araona, ahoana anao tongavan'ny mpanjaka tompoko aty amin'ny mpanompony? Dia hoy David, hividy mifamoloana aminao mba hanarenako alitara ho an'i Jehovah, hitsara ny areti-mandringana tsy hamely ny olona intsony. Fa hoy Araona tamin'i David, aoka ny mpanjaka tompoko haka izay sitrany ka hanatitra izany. Indreo ny omby ho fanatitra dorana ary ny fivelezam-bary sy ny azo amin'ny omby atao kitay. Izany rehetra izany ry mpanjaka dia omeny Araona ny mpanjaka. Ary hoy Araona tamin'ny mpanjaka, Jehovah Andriamanitra ao ane ankasitraka anao. Fa hoy ny mpanjaka tamin'ny Araona, tsia fa hovidiako aminao mihitsy araka izay tokombidiny ireo, fa tsy hanatitra fanatitra dorana ho an'i Jehovah Andriamanitra amin'izay azoko fotsiny aho. Ka dia nividian'i Davida sekely volafotsy 50 ny famolona sy ny omby. Ary Davida nanao alitara teo anatrehan'i Jehovah ka nanao fanatitra dorana sy fanatom-pihavanana. Ka dia neken'i Jehovah ny fifonana natao amin'ny tany, ka nitsahatra tsy namely ny Israely intsony ilay areti-mandringana. Ce chapitre résume le message de ce jour. Io toky io dia mamintona ny hafatra ao amin'ity androany ity, où nous allons parler de la bonté et de la justice de Dieu. izay resahantsika ny fahatsarana sy ny fahamarinan'Andriamanitra.
dans 2 messages, on a parlé de la bonté, de l'amour du Seigneur. Tamin'ny afatra anankiroa teo alohantsika dia resaka ny fahatsarana sy ny famindrapon'Andriamanitra. Mais malheureusement, on peut remarquer qu'il y a beaucoup de chrétiens qui reconnaissent et acceptent la bonté du Seigneur, Fa ny mampalahelo dia betsaka ny kristianina izay mahafantatra sy manaiky ny fahatsaran'ny Tompo. mais ils ne savent pas que le Seigneur, c'est vrai, il est bon, mais aussi il est juste. Fa tsy fantatra izy ireo hoe Andriamanitra dia tsara, fa izy koa dia marina. Amen. Amen. Le Seigneur, il est bon, mais aussi il est juste. Izy dia tsara, fa izy koa dia marina. J'ai entendu beaucoup de gens dire, Mahen'olona be dia be amin'ny teny hoe si Dieu est bon, si Dieu est amour, hoe raha tsara Andriamanitra, raha fitiavana izy pourquoi il permet qu'il y ait des gens qui vont aller en enfer? dia manino izy mamela hoe misy olona makany amin'ny afo be, makany amin'ny elo? Pourquoi il ne manifeste pas son amour, sa grâce et sa miséricorde pour que personne n'aille en enfer? Fa manino izy tsy maneho fitiavany sy ny famindrapony sy ny fahasoavany mba tsy handehanandreo olona ireo any amin'ny elo? Parfois, il y a des gens qui demandent, si Dieu est bon, pourquoi il y a des calamités dans ce monde? Dia misy olona miteny hoe fa raha tsara Andriamanitra, maninona misy fahoriana eto ambonin'ny tany? Pourquoi il y a la souffrance? Fa maninona misy fahoriana? Pourquoi il y a des problèmes? Fa maninona misy olana? Pourquoi il y a toutes ces difficultés dans notre vie? Fa maninona misy zavatra sarotra be dia be eo amin'ny fiainantsika? Dieu n'est-il pas bon? Fa hoe tsy tsara ve Andriamanitra? Si, Dieu est bon. Tena tsara Andriamanitra, Mais il faut aussi savoir que Dieu aussi, il est juste. fa mila fantatsika koa hoe Andriamanitra dia marina. On ne peut pas seulement développer un aspect Tsy afaka fotsiny tsika mijery hoe toetra De Dieu. anankiray an'Andriamanitra et oublier l'autre aspect de Dieu. dia adinontsika ny toetra an'Andriamanitra hafa. Nous devons savoir que Dieu, il est bon, mais aussi il est juste. Fa mila fantatsika hoe Andriamanitra dia tsara, fa izy koa dia marina. Comment et quand est-ce qu'il manifeste sa bonté et sa miséricorde? Ary ny amin'ny hoe manahoana sy amin'ny fotoana manahoana ny anehoany amin'ny fitiavany Et sy ny comment famindrampony et quand est-ce qu'il manifeste sa justice? sy hoe manahoana sy amin'ny fotoana manahoana ny anehoany fahamarinany. C'est un peu comme une balance. Ohatrany hoe tahaka ny fandajana anankiray C'est pas les balances actuelles parce qu'on a des balances électroniques. tsy tahaka ny fandanjana amin'izao fotoana satria amin'izao fotoana efa misy ny fandanjana elektronika. Mais à l'origine, les balances, ils ont 2 plateaux. Fa tamin'ny voalohany ny fandanjana dia misy an'ilay vilia anankiroa. Sur un plateau, on pose un poids et sur l'autre plateau, on dépose quelque chose. Amin'ilay vilia anankiray asiana an'ilay fandanjana dia amin'ny vilia anankiray asiana zavatra. Alors pour Dieu, c'est pareil. Dia ohatran'izay koa Andriamanitra, Il y a 2 plateaux. misy vilia anankiroa. Sur le premier plateau, il y a la bonté, la miséricorde, la grâce du Seigneur. Dia amin'ilay vilia anankiray misy ny fahatsarana sy ny famindrapo sy ny an'Andriamanitra. Et sur l'autre plateau, il y a la justice de Dieu. Dia amin'ilay vilia anankiray misy ny fahamarinan'Andriamanitra. Si notre manière de voir Dieu ou de comprendre Dieu, Ary raha ny fomba fahatakarantsika an'Andriamanitra, nous le voyons comme miséricordieux, compatissant, plein d'amour, dia hitantsika fotsiny izy tahaka ny hoe mpamindra fo feno fitiavana, le plateau va peser dia lasa hidina le vilia ilany, et la bonté va monter. dia le fahatsarana hiakatra. Donc la balance ne sera pas équilibrée. Dia lasa tsy mifandanja eo amin'ilay fandanjana. Mais Dieu, il est un Dieu, je répète, bon et juste. Fa veriko ihany fa izy dia Andriamanitra tsara sy marina. Il y a un équilibre. Ary misy fifandanjana Il est eo. miséricordieux, Izy dia mpamindra fo plein de bonté feno fahatsarana et de grâce, sy fahasoavana, mais aussi il est juste. fa izy ihany koa dia marina. Il y a un équilibre. Dia misy fifandanjana eo. C'est pas comme le moment où nous allons au marché, Tsy tahaka ny hoe ohatrantsika rehefa mandeha makany an-tsena où il y a des balances qui sont truquées, dia misy an'ireny fandanjana ireny izay efa namboarina. des plombs, des poids qui sont trafiqués, Le vato mizana iny efa namboarina zany tsy amin'ny tokony ho izy tsony. où il y a des gobelets, quand on achète
les pois de Cap, les haricots, il y a des gobelets qui sont trafiqués. Na misy an'ilay famarana na kapoaka izay efa nahena rehefa mividy tsaramaso tsika na Ça, c'est la kabaro justice de l'homme. fa zany ny atao hoe famarinan'olombelona. Mais pour Dieu, c'est pas comme ça. Fa n'Andriamanitra dia tsy ohatr'izany. Dieu juge avec un juste mesure. Fa Andriamanitra dia mitsara amin'ny fahamarinana mahitsy. Alors, comment fonctionne donc la bonté, la miséricorde, l'amour de Dieu? Dia ohatrany ahoana ny fisehoan'ny fahatsarana, famindrapo sy ny J'ai donné fitiavan'Andriamanitra. l'illustration d'une balance. Nameko sarisariny amin'ny Donc, fandanjana sur teo. un plateau, le Seigneur nous offre sa grâce, son amour et sa miséricorde. Amin'ny vilia ilany ny tompo dia manome antsika ny fahatsarany, famindrampony sy ny fitiavany. Et nous avons tous le choix Dia manana safidy isika rehetra d'accepter hoe anaiky le salut ny famonjeny qui nous est accordé par grâce. izay nomena antsika tamin'ny fahasoavana. Nous n'avons pas mérité cela. Zay tsy mendrika ao antsika ilay izy De son plein gré, fa tamin'ny sitrapony il est venu offrir sa vie en sacrifice dia tonga izy nanolotra ny ainy hosorony pour nous sauver. mba hamonjy atsika. Il est dit dans Jean chapitre 3, Dia voalaza amin'ny Jaona toko fahatelo Jean chapitre 3, Jaona toko fahatelo le verset 17. dia ny andiny fafito ambin'ny folo. Dieu, en effet, n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour qu'il juge le monde, mais pour que le monde soit sauvé par lui. Jaona toko fahatelo andiny fafito ambin'ny folo. Fa Andriamanitra tsy naniraka ny zanaka ho amin'izao tontolo izao hanameloka izao tontolo izao fa mba hamonjeny izao tontolo Verset izao. 18. Celui qui croit en lui n'est point jugé, mais celui qui ne croit pas est déjà jugé parce qu'il n'a pas cru au nom du Fils unique de Dieu. Andiny fahavalo ambin'ny folo. Izay mino azy dia tsy elohiny fa izay tsy mino kosa dia efa voaheloka raha teo. Et le verset 19. Satria tsy nino ny anaran'ny zanaka loha tokan'Andriamanitra izy. Andiny fahasivy ambin'ny folo. Et ce jugement, c'est que la lumière est venue dans le monde. Les hommes ont préféré les ténèbres à la lumière parce que leurs œuvres sont mauvaises. Ary izao ny fanamelohana fa tonga amin'izao tontolo izao ny mazava, nefa leon'ny olona ny maizina toy izay ny mazava satria ratsy ny asany. Donc en venant sur la terre, Izany hoe rehefa tonga dia ety le ambonin'ny tany Seigneur n'est pas venu pour juger. tonga dia ety ambonin'ny tany ny tompo tsy hanameloka, Il n'est pas venu pour condamner. tsy tonga izy hanameloka itsara, Mais il est venu pour manifester sa grâce, son amour et sa miséricorde. fa tonga izy aneo ny fahasoavany, ny fahatsarany sy ny famindrampony. Mais il nous a donné le choix, Fa izy dia nanome safidy atsika croire ou ne pas croire. hoe mino na tsy mino. Celui qui ne croit pas, Izay tsy mino il est déjà jugé. dia efa voaheloka na hoe voatsara izy. C'est-à-dire, il a déjà choisi son jugement. Zany hoe efa mifidy ny fitsarana azy izy. On est d'accord? Manaiky an'izay tsika Donc, le Seigneur, il nous offre le salut sur un plateau d'argent. zany hoe ny tompo dia nanome antsika ny famonjena teo amin'ny vilia volafotsy. Nous sommes sauvés, Efa mivonjena isika nous sommes justifiés. ary efa no hamarinina isika. Si nous sommes justifiés, Ary no hamarinina ça isika veut dire quoi? dia inona ny Ça veut dikan'izany? dire qu'à ses yeux, nous sommes justes. Zany hoe io maso zany tsika dia marina. Amen. Amen. Pourquoi? Satria Parce manina que nous avons accepté la grâce et la miséricorde qu'il nous a donnée. satria tsika nanaiky ny fahasoavana sy ny famindrampo izay nomena antsika. Donc nous sommes justifiés. Zany hoe no hamarinina isika La justice de Dieu s'applique sur nous ary ny fahamarinan'Andriamanitra dia eo amintsika et la balance est équilibrée dia mifandanja le mizana parce que nous sommes justifiés. satria tsika dia no hamarinina. Sur un plateau, il y a la grâce Amin'ny vilia anankiray dia misy ny et sur fahasoavana, l'autre plateau, il y a la justification. dia amin'ny vilia anankiray misy an'ilay fanamarinana. Le fait que nous acceptons la grâce,
dia rehefa manaiky an'ilay fahasoavantsika nous sommes posés sur le plateau de la justification. dia voapetraka koa isika eo amin'ilay fandanjana Et il y a un an'ilay équilibre. fanamarinana dia lasa misy fifandanjana eo. Mais lorsque nous arrivons sur le plateau de la justification, nous sommes arrivés sur le plateau de la justification, Fa rehefa tonga eo amin'ilay filia an'ilay fanamarinana isika nous avons besoin de marcher dans la justice. dia mila mandeha isika ao anatin'ny fahamarinana. Nous avons besoin de rester sur ce plateau, Dia mila mijano eo amin'io vilia io tsika demeurer dans la justice de Dieu. ary mitoetra eo amin'ny fahamarinan'Andriamanitra. La justice de Dieu, c'est pas comme nous le comprenons, Ary ny fahamarinan'Andriamanitra dia tsara ny fahatakarantsika azy. parce que la justice telle qu'on nous l'a enseignée, Satria ny fahamarinana izay nampianarina antsika c'est qu'on juge le bien et le mal. dia rehefa mitsara ny tsara sy ny ratsy isika On regarde qui a raison et qui a tort. dia mijerytsika hoe iza ny manana ny rariny na iza ny tsy manana Dans ny la rariny. justice de Dieu, Fa ao amin'ny Dieu fahamarinan'Andriamanitra ne regarde pas qui a raison et qui a tort. dia Andriamanitra tsy mijery hoe iza ny manana rariny na iza ny tsy manana ny Il rariny. regarde qui a accepté la grâce qui lui a été donnée ou Fait- non. Izy dia mijery hoe iza ny nandray ny nanaiky ny fahasoavana izay nomena azy na tsy nanaiky. Lorsque nous acceptons la grâce qu'il nous accorde, Fa rehefa nanaiky isika ny fahasoavana izay nomena antsika nous sommes justifiés. dia no amarinina isika À ses yeux, nous sommes justes. ary eo imasony dia marina Nous isika. ne sommes pas parfaits. Tsy tanteraka isika Nous commettons des erreurs. ary manao fahadisoana Nous isika faisons beaucoup de bêtises. ary mibetsaka ny fahadalana ataontsika. Mais parce que nous sommes sur le plateau de la justice, Fa satria tsika mitoetra eo amin'ilay vilian'ny nous nous fahamarinana efforçons de marcher selon la justice de Dieu. dia tsika miezaka mandeha araka ny fahamarinan'Andriamanitra. Parce que nous sommes justifiés, Satria tsika dia no amarinina nous marchons selon Dieu. dia mandeha isika araka an'Andriamanitra. C'est-à-dire, nous nous dépouillons de notre vieille nature Izany hoe manamotsana isika ny toetrantsika taloha pour marcher selon la volonté et le plan du Seigneur. mba ahafahantsika mandeha amin'ny drafitra sy ny sitrapon'ny tompo. Donc, nous sommes justifiés, Izany hoe no amarinina isika nous travaillons cette justification en nous ary miasa ho an'izay fanamarinana ao anatsika izay pour isika devenir de plus en plus justes. mba ahafahantsika hiamarina hatrany hatrany. Amen. Amen. Lorsque nous marchons sur le sentier de la justice, Ary rehefa mandeha eo amin'ny lalan'ny fahamarinana isika c'est-à-dire lorsque nous cherchons en permanence izany hoe rehefa mikatsaka mandrakariva isika le cœur de Dieu, ny fon'Andriamanitra cela nous procure une paix intérieure. dia mitondra fiadanana ao Nous anatsika pouvons izany. avoir beaucoup de problèmes, Mety hoe manana olana be dia be isika mais en nous, fa ao anatsika la justice apporte la paix. dia ny fahamarinana dia mitondra fiadanana. La justice de Dieu nous procure la paix. Ny fahamarinan'Andriamanitra dia mitondra fiadanana ao C'est pour atsika. cela que le Seigneur a dit dans Matthieu chapitre 6, verset 33, Dia izay mahatonga ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Mateo toko fahaenina dia ny fahatelo amin'ny telopolo cherchez le royaume de Dieu et sa justice, hoe katsao aloha ny fanjakany sy ny et toutes fahamarinana ces choses vous seront données par-dessus tout. dia hanampy anareo any zavatra rehetra. Cherchez le royaume de Dieu Katsao any et fanjakan'Andriamanitra sa justice. sy ny fahamarinany. C'est-à-dire, cherchez le royaume de Dieu et ce qu'il y a dans le cœur de Dieu. Ny dikan'izany dia hoe mitadiava ny fahamarinan'Andriamanitra sy izay ao anatin'ny Et fon'Andriamanitra. dans le cœur de Dieu, Dia ao amin'ny fon'Andriamanitra il n'y a pas que la bonté, la grâce et l'amour, dia tsy hoe fahatsarana, fahasoavana sy famindrapo fotsiny mais il y a ao aussi la justice. fa misy fahamarinana ihany koa ao. Amen. Amen. Je répète, Averiko ihany a dans le cœur de Dieu, ao amin'ny fon'Andriamanitra il n'y a pas que l'amour, la grâce et la miséricorde, tsy hoe fitiavana famindrapo fahasoavana mais il ihany y a ao aussi la justice. fa misy ihany koa ao fahamarinana. Lorsque nous regardons Dieu, Ary rehefa mijery an'Andriamanitra isika nous voyons Dieu qui est bon, qui est miséricordieux et plein de grâce, dia hitantsika ilay Andriamanitra fitiavana famindrapo sy feno fahasoavana. mais que nous ne voyons pas que c'est aussi un Dieu juste. Fa raha tsy hitantsika hoe Andriamanitra marina ihany koa izy Là, nous avons un regard erroné
de la personne de Dieu. Dia lasa diso ny fijerintsika amin'ny maha-Andriamanitra an'Andriamanitra. Amen. Amen. Dans le texte que nous avons lu dans 2 Samuel, Ao amin'ilay teny izay nivakiantsika teo atao amin'ny Samoela faharoa, le peuple d'Israël s'est regardé et il s'est dit, on est nombreux, on est forts. ny vahoakan'Israely dia rehefa nijery an'izy ireo dia ozy izy ireo hoe betsaka tsika mafy tsika. Toutes les nations environnantes sont faibles par rapport à nous. Ary ny firenena izay manodidina eto dia tena hoe malemy raha mihoatra antsika. Et ils ont entrepris de faire un recensement. Dia nieritreritra izy ireo hanao fanisam-bahoaka. Ils ont fait un recensement qui ne leur a pas été demandé par le Seigneur. Dia nanao fanisam-bahoaka izy ireo izay tsy ny tompony nangataka an'izany Parce tamin'izy que ireo. leur cœur était animé par de l'orgueil. Satria fon'izy ireo dia niavinavina ny anetsika azy. Ils n'ont pas compris que s'ils sont forts et puissants, Ary tsy takatra izy ireo hoe raha ohatra izy ireo ka mahery sy c'était par mafy la grâce du Seigneur. dia noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Alors ils se sont mis à dénombrer pour voir combien d'hommes forts il y avait en Israël. Dia nanomboka nanisa izy ireo mba ahafantaran'izy ireo hoe firy ny lehilahy mahery ao a Israely. Mais la Bible nous dit que le cœur de David, après avoir fini le dénombrement, le cœur de David a commencé à battre fort. Fa ny tenin'Andriamanitra dia miteny hoe tao aorianan'ilay fanisana dia nanomboka nitobotoboka amin'ny fony David. Il manquait de paix. Ary tsy nisy Il fiadanana tao a anatiny. compris que Dieu n'était pas d'accord avec le dénombrement qu'il était fait. Ary tahaka ny hoe tsy nanaika ny fanisana izay nataony Andriamanitra. Effectivement, Dieu a donné son avis, a donné, oui, son avis par rapport à cette situation. Dia ary avy eo Andriamanitra dia tena naneho ny fony any amin'io toezavatra an-trango Il a io. dit, je vais frapper, Dia ozy izy hoe hikapoka mais je vais proposer 3 fléaux. fa amea safidy amina loza anankitelo Tu dois choisir. ary mila misafidy ianao. Je vais te frapper soit avec une famine de 7 ans, Ny voalohany ho kapohaka ianao amina mosary mandritra ny 7 taona, ou bien tu seras persécuté par tes ennemis pendant 3 mois, na hoe enjehan'ny fahavalonao ianao mandritra ny telo volana, ou bien c'est moi-même qui veux te punir. na hoe za tenako mihitsy no anasazy ianao. Je vais envoyer une peste. Andefa aretina andefa peste. Oui. Oui, une peste pendant 3 jours. Na andefa arety mandringana mandritra ny 3 andro. Voilà la justice. Dia zay ny famarinana. Voilà le jugement. Ary zay le fitsarany. Et David a répondu, Dia namaly David parce que David, il connaît le Seigneur. satria David dia nafantatra an'Andriamanitra. Il connaît le cœur du Seigneur. Ary fantany ny fon'ny Tompo. Il s'est dit, la famine Dia ozy izy hoe le mosary La famine n'a pas de cœur. tsisy fo ao anatin'izany. Une famille de 7 ans, c'est dur. Fa mosary mandritra ny 7 taona zany tena mafy be zany. Les ennemis, Fa valo ils n'ont pas de cœur. tsy misy fo izy ireo, tsy manana tsisy fo ao anatin'izany. Et qu'est-ce qu'il a dit? Dia inona lazainy? Je préfère que ce soit ta main qui me punisse. Ozy izy hoe aleoko ny tananao Jéhovah no manana Parce fahay que ahy. toi, quand tu appliques ta justice, ton jugement, Satria ianao rehefa maneho ny fitsaranao c'est avec amour. dia amin'ny fitiavana ny anaovanao an'izany. Amen. Amen. Toi, quand tu juges, Ianao rehefa mitsara, toi, quand tu corriges, ianao rehefa manitsy c'est avec amour. dia amin'ny fitiavana. Alors, je préfère que ce soit toi qui me corrige. Dia aleoko ianao mihitsy no manitsy ahy. Amen. Amen. Et c'est exactement ce qui s'est passé. Dia izay mihitsy ny zavatra nitranga teto. La peste a commencé le premier jour, Dia nanomboka ny arety mandringana ny andro voalohany et le deuxième jour, dia ny andro faharoa et le troisième jour, le Seigneur a eu compassion d'eux. dia ny andro fahatelo dia tena hoe ontsany amin'izy ireo ny Tompo. Il a dit à l'ange, arrête parce que ça me fait mal au cœur. Dia ozy izy mantsy nanjely hoe atsanoa fa tena makarary ny foko Je ne zao. peux pas supporter. Tena hoe tsy vitako mijery an'izao. Amen. Amen. Donc, dans le cœur de Dieu, Izany hoe ao amin'ny fon'Andriamanitra il y a la justice,
misy ny famarinana ao, où il y a, oui, il y a la justice, misy famarinana ao, mais il y a aussi l'amour dans cette justice. fa misy fitiavana ihany koa ao anatin'izany famarinana izany. Ce n'est pas qu'en Dieu, il y a seulement l'amour et la grâce. Tsy hoe fitiavana sy fahasoavana ihany akory ny ao amin'ny tompo, Il y a aussi la justice. misy famarinana Dans ao. la justice, il y a la vérité. Ao anaty famarinana misy famarinana, Ouais. Il y a l'intégrité. misy fahitsiana, Il y a l'intégrité. misy fahitsiana ao. Amen. Amen. C'est pas que Dieu est bon, on accepte tout. Tsy hoe tsara Andriamanitra dia manaiky ny zavatra rehetra Il zany. y a certaines choses que nous avons besoin d'aligner selon la justice de Dieu. Fa misy zavatra mila ahitsitsika araka ny famarinan'Andriamanitra. Amen. Amen. Nous avons besoin de marcher dans la droiture. Ary mila mandeha ao anatina fahitsiana isika. Et ça, la chair n'accepte pas. Ary izay nofo dia tsy manaiky an'izay. Parce que ça fait mal à la chair. Satria makarary ny nofo zany. Ah, le Seigneur est bon. Tena tsara ny tompo a. Et le Seigneur, il est juste. Fa izy koa dia marina. Amen. Amen. Et dans sa justice, Dia ao anatin'ny il famarinany y a a toujours l'amour. dia misy fitiavana foana ao. Regardons un autre passage, toujours dans l'évangile de Jean. Ndao tsika maky andalana ihany ao amin'ny filazantsarany Jaona. Mon frère Jean, on parle souvent de toi. Hein? Raha Jean miresaka anao foana izay a. Jean chapitre 8. Jaona toko fahavalo a. On va lire Vous connaissez l'histoire de la femme adultère. Fantatrareo a ny tantaran'ilay vehivavy mpitsangajanga. Donc une femme qui a été surprise en flagrant délit d'adultère. Vehivavy a izay tratran'olona tanana nitsangatsanga. Et la loi dit que dans de telles situations, il faut lapider la personne. Ary ny lalàna dia miteny hoe rehefa ao anatin'ny toe-javatra ohatr'izany a dia tokony torahana vato a le olona zany. Et donc on a amené la femme adultère devant le Seigneur Ary nentina teo anatrehan'ny tompo a le vehivavy nitsangatsanga pour l'éprouver. mba izahana toetra ny tompo. Et on va lire à partir du verset 6. Dia amaky manomboka amin'ny andininy fahenina isika. Alors, il disait cela pour l'éprouver afin de pouvoir l'accuser. Mais Jésus s'étant baissé, écrivait avec le doigt sur la terre. Comme il continuait à l'interroger, il se releva et leur dit, « Que celui de vous qui est sans péché jette la première pierre contre elle. » Et s'étant de nouveau baissé, il écrivait sur la terre. Quand ils entendirent cela, accusés par leur conscience, ils se retirèrent un à un, depuis le plus âgé jusqu'au dernier. Et Jésus resta seul avec la femme qui était là au milieu. Alors, s'étant relevé et ne voyant plus que la femme, Jésus lui dit, « Femme, où sont ceux qui t'accusaient? Personne ne t'a-t-il condamné ?» Elle répondit, « Non, Seigneur. » Et Jésus lui dit, « Je ne te condamne pas non plus. Va et ne pêche plus. » Jaona toko fahavalo manomboka amin'ny andininy fahenina. Izany no lazaina ka nifanahy azy mba hazony izay hampangany azy. Fa Jesosy niondrika ka nanoratra teo amin'ny tany tamin'ny ratsan-tanany. Ary raha naharitra nanontany azy ireo dia nitraka izy ka nanao taminy hoe, izay tsy nanota eo aminareo no aoka hitora-bato azy voalohany. Dia niondrika indray izy ka nanoratra teo amin'ny tany tamin'ny ratsan-tanany. Ary raha nandre izany izy dia nivoaka tsirairay hatramin'ny zokonjokony ka hatramin'ny zandrinjandriny. Ary Jesosy irery any no sisa teo sy ilay vehivavy teo. Ary rehefa nitraka Jesosy dia hoy izy taminy, raha vehivavy, aiza ireny? Tsy nisy nanameloka anao va? Ary hoy izy, tsy misy tompoko. Dia hoy Jesosy, izao koa dia tsy manameloka anao, mandehana ary amin'izao sisa izao dia aza manota intsony. Donc, les hommes de loi, Zany hoe ny olony lalàna, les pharisiens, les scribes, les sadducéens, ny fariseo a, ny mpanorandalàna, ny sadoseo a, pour eux, c'est la lettre, dia ho an'izy ireo a dia izay voasoratra, c'est la loi. ny lalàna. La loi dit il faut lapider, il faut lapider.
Ary ny lalàna miteny hoe mila toraham-bato dia torahana vato zany. Et plus encore, Dia ary mihoatra an'izay arany ils viennent pour tester le Seigneur. ary tonga teo izy ireo mba hakafana ny tompo. Mais qu'est-ce que le Seigneur a fait? Fa inona ny zavatra nataon'ny tompo? Il n'a même pas osé regarder la femme. Izy arany dia tsy nijery akory an'ilay vehivavy. Parce que le fait de le regarder, Satria raha mijery azy izy c'est aussi un peu l'accuser. dia tahaka ny hoe miapanga azy ihany koa. Mais le Seigneur, il a eu honte. Fa ny tompo dia nanahenatra. Vous avez le courage de regarder cette femme malgré ce qu'elle a fait? Hoe nareo ve dia mijery an'io vehivavy io na teo ary ny zavatra nataony. Vous n'avez même pas honte de parler de ce qu'elle a fait? Ary tsy menatra ve nareo miresaka ny zavatra nataony. Moi, je n'ose même pas la regarder. Fa za arany dia tsy mahasahy mijery azy akory. Et il a dit donc aux accusateurs Dia hoy izy tamin'ireo mpiapanga que celui d'entre vous qui est juste lui jette la première pierre. hoe raha nisy izay tsy nanota taminareo ny aoka hitoraka vato azy Le Seigneur voalohany. ne les a pas accusés. Ny tompo kory dia tsy Le niampangan'izy ireo Seigneur ne les a pas condamnés. ny tompo tsy nanameloka an'izy Mais ireo leur propre conscience les a accusés. fa ny fieritreretan'izy ireo ihany no niampanga azy ireo. C'est grave quand on a la conscience qui est morte. Ary tena zava-doza rehefa maty ny feo amin'ny fieritreretantsika Parce que ça peut arriver. satria mety hisy zany La conscience peut mourir. mety ho faty ny feo amin'ny Quand la fieritreretana conscience est morte, ary rehefa maty ny feo amin'ny fieritreretana on ne sait pas et on n'accepte pas quand on a tort. dia lasa tsy manaiky tsika rehefa tsy manana ny rariny Quand rehefa on a misy fait du fahadisoana mal, rehefa nanao ratsy la conscience ne nous parle plus dia ny fieritreretantsika dia tsy miteny amintsika parce tsony qu'elle est morte. satria efa maty izy. Heureusement pour ces pharisiens, leur conscience était encore en éveil. Fa so ihany ho an'ireto fariseo reto fa mbola teo tsara ny feo amin'ny Et ils se fieritreretany sont retirés l'un après l'autre. dia nanomboka niala tsikelikely izy ireo. Et c'est là que le Seigneur s'est retourné vers la femme. Dia teo Jesosy izay vao nijery an'ilay vehivavy. Il n'a pas dit, qu'est-ce que tu as fait? Dia izy tsy niteny tamin'ilay vehivavy hoe fa inona Il a nataonao dit, e. où sont ceux qui t'ont accusé? Fa ozy izy hoe aiza ireo izay nanameloka Parce que anao moi, je ne t'accuse pas. satria za dia tsy manameloka anao. Là, on voit la grâce et l'amour du Seigneur. Eto isika dia mahita ny fahasoavana sy ny fitiavan'ny tompo Mais Dieu n'est pas seulement bon, hoe Andriamanitra dia tsy hoe tsara il fotsiny est aussi juste. fa izy dia marina. Et il dit, va, Dia izao ny teneny hoe Mais ne mandeha pêche ihana plus. fa amin'izao sy izao dia aza manota intsony. nous voyons la bonté Hitantsika ilay fahatsarana et nous voyons la justice. fa hitantsika ihany koa ilay fahamarinana. Je te pardonne, Mamela anao mais ne fais plus. fa aza mamerina Je intsony. te pardonne, Mamela anao mais il y a quelque chose qu'il faut corriger. fa misy zavatra tokony ahitsy. Je manifeste ma grâce envers toi et ma miséricorde, Asehoko aminao ny fahasoavako sy ny mais il y a famindrampoko quelque chose qu'il faut ajuster. fa misy zavatra tokony Et ahitsy. ça fait mal. Dia marary le Mais il izy faut le faire. fa tokony atao le Parce izy que je suis juste, satria za dia mais marina je suis aussi bon. fa za koa nefa dia tsara. Amen. Amen. Dans la justice de l'homme ou dans le jugement que prononce l'homme, Eo amin'ny fitsaran'olombelona na ny tsy fahamarinan'olombelona malheureusement, souvent, il n'y a pas de bonté. dia matetika tsy misy fahatsarana mihitsy ao amin'izany. Malheureusement, bien souvent, Ary mampalahelo tena matetika je le répète toujours, averiko foana nous avons tendance nous aspirons à la grâce du Seigneur envers nous, indraindray tsika dia amin'ny alalan'ny fahasoavan'ny tompo izay eo amintsika mais nous utilisons moins de bonté envers les autres. tsika dia miaina ny fahasoavan'ny tompo izay eo amintsika dia Oh. nefa tsikany tsy maneho fahatsarana amin'ny hafa. Or, Nefa comme le Seigneur, il est bon, il est juste, ny tompo dia tsara sy marina et que nous sommes ses enfants, dia tsika dia zanany il est très important dia tena dia zava-dehibe ho antsika zany pour qu'en nous, hoe ao anatsika nous ayons le cœur du Seigneur. manana ny fon'ny tompo isika. Et le cœur du Seigneur, ce n'est pas que la bonté.
Ary ny fontompo dia tsy hoe fahatsarana ihany c'est aussi la justice. fa eo ihany koa ny Et fahamarinana. dans la justice, Dia amin'ny il n'y fahamarinana a pas de condamnation. dia tsy misy fanamelohana. Et dans la justice, Dia amin'ny ce fahamarinana n'est pas un acte charnel. tsy hetsika ara-nofo akory Ce zany. n'est pas selon ce que nous pensons. Tsy hoe arak'izay eritreretintsika, Ce n'est pas selon ce que nous comprenons. tsy arakarak'izay fatakaratsika, Mais notre justice fa ny fahamarinantsika doit être animée par l'Esprit du Seigneur. dia tokony hetsehan'ny fanahin'Andriamanitra. Amen. Fanahin'ny tompo. Amen. J'avais posé une question tout à l'heure, Nametraka fanontaniana teo disant si Dieu est bon et juste, hoe raha hoe Andriamanitra zany tsara sy marina, pourquoi est-ce que il permet que certaines personnes soient perdues? dia fa maninona izy mamela hoe misy olona sasany very? Pourquoi il n'applique pas sa bonté pour sauver tout le monde? Fa maninona izy tsy maneho ny fahatsarany mba hamonjena ny olona rehetra? La réponse, c'est une autre question. Dia mivaliny dia fanontaniana iray ihany Si Dieu faisait ça, raha ohatra Andriamanitra ka manao an'izany, est-ce qu'il serait juste? dia marina ve izy? Il ne sera pas juste. Tsy marina izy zany. Comment est-ce que nous, on l'accepte? Hoe fa maninona tsika manaiky azy Nous mourons à nous-mêmes. dia matiny amintsika Nous nous isika, chargeons de notre croix. tondrana azy fizalitsika isika, Nous acceptons son salut. manaiky ny famonjena isika, Nous acceptons ce qu'il nous demande. ary manaiky izay angatany Nous amintsika sommes isika, engendrés. dia nateraka indray tao amin'ny filazantsara isika. Et d'autres personnes, Dia ny olona hafa ils n'ont pas, ils meurent pas à eux-mêmes. izy ireo dia tsy matiny amin'ny tenany Ils ne se chargent pas de sa croix, tsy de leur mitondra ny croix. azy fijaliana izy Et ils vont hériter le royaume de Dieu avec nous. dia izy ireo koa dia andova Mais fanjakalanitra c'est pas miaraka juste amitsika. ça. Tsy rarony kosa zany Hein? Là, il ne serait pas juste. dia eo Andriamanitra dia tsy marina zany, Mais il est juste dans le sens où fa izy dia marina. chacun récoltera selon ce qu'il aura semé. Izy dia marina ny amin'ny hoe ny tsirairay dia itsiny zany izay nafafiny. Amen. Amen. Chacun récoltera selon son choix. Ary ny tsirairay dia ijinja araky ny safidiny. C'est bien bon lorsque le Seigneur utilise sa bonté et sa grâce. Tena hoe tsara rehefa mampiasa ny fahatsarany sy ny fahasoavany ny Mais tompo. malheureusement, quand on parle de la justice, Fa mampalahelo rehefa miresaka ny fahamarinana ça fait grincer des dents, dia mampikotry nify ilay izy, ça fait grogner. mampimemenina ilay izy. Et pourtant, en Dieu, dans le cœur de Dieu, il y a la bonté, mais il y a aussi la justice. Dia nefany ao amin'Andriamanitra, ao am-pon'Andriamanitra misy fahatsarana dia misy Et fahamarinana. nous avons besoin de marcher dans ce chemin de la justice. Ary tsika dia mira mandeha amin'izany lalan'ny fahamarinana izany. C'est comme ça comment est-ce que nous travaillons notre salut. Dia ohatran'izay anao fahatsika miasa ho amin'ny famonjenantsika. Amen. Amen. Josué chapitre 9. Josué toko fasivy. Josué chapitre 9. On va lire le verset 25. Vakitsika nandiny fatimy amby roapolo. Josué agit à leur égard comme il avait été décidé. Il les délivra de la main des enfants d'Israël qui ne le firent. Ah non, pardon. Et maintenant, nous voici entre tes mains. Traite-nous comme tu trouveras bon et juste de nous traiter. Josué toko fasivy andiny fatimy amby roapolo. Koa ankehitriny indreto eto an-tananao izahay, koa araka izay ataonao ho tsara sy marina atao aminay dia ataovy. Qu'est-ce qui s'était passé ici? Inona ny zavatra nitranga teto? Il y avait une nation qui avait tellement peur du peuple d'Israël. Nisy firenena izay tena natahotra ny vahoakan'Israely Et alors, ils voulaient s'allier aux enfants d'Israël.
dia izy ireo dia te hiara-iasa amin'ny zanak'Israely. Et ils ont usé de tromperie. Fa izy ireo nefany dia namitaka. Mais par la suite, on a découvert leur tromperie. Dia avy eo tratra ilay famitana nataon'izy ireo. Et il fallait les juger. Dia nilantsaraina izy ireo. Et ils ont plaidé devant Josué. Dia izy ireo dia niangavy teo anatrehany Josoa. C'était des païens. Izy ireo dia jentilisa. Mais dans leur plaidoirie, Fa tao anatin'ny fangatan'izy ireo qu'est-ce qu'ils ont dit? inona zavatra noteneniny? Traite-nous comme tu trouves bon et juste de nous traiter. Koa araka izay ataonao tsara sy marina atao aminay dia atao. Parce que malgré qu'ils soient païens, Satria na dia jentilisa ary izy ireo ils savent que le Dieu des Israélites, fa fantany hoe ny Andriamanitry ny Israely quand il juge, hoe rehefa mitsara izy il est aussi bon. dia tsara ihany koa izy. Donc son peuple aussi, son peuple, le peuple de Dieu, Ary ny vahoakan'Andriamanitra ihany koa zany certainement, ils reflètent l'image de leur Dieu. izy ireo ihany koa zany dia maneho ny endriky ny Andriamanitra izy Et c'est ireo. pour cela qu'ils demandent qu'ils soient jugés Dia zay no nahatonga n'izy ireo nangataka hoe ho tsaraina avec bonté, amin'ny fahatsarany, miaraka amin'ny fahatsarany, bon et juste. tsara sy marina. Amen. Amen. Donc il est très important, frères et sœurs, Tena hoe zava-dehibe raha lasana bavy que la bonté de Dieu hoe ny fahatsaran'Andriamanitra n'exclut pas la justice. dia tsy manala ny famarinan'Andriamanitra. Et cette justice, Ary io famarinana io elle n'est pas charnelle. dia tsy ara-nofo io akory, Ce n'est pas selon les opinions, tsy araky ny hevitra, ce n'est pas selon les humeurs, tsy araky ny fihetsem-po, ce n'est pas selon la chair, tsy araky ny nofo mais c'est selon le cœur de Dieu. fa araka ny fon'Andriamanitra. Ça peut nous faire mal. Mety hoe makarary atsika ilay izy La volonté de Dieu ny sitrapon'Andriamanitra n'est pas toujours selon notre propre volonté. dia tsy araka ny sitrapontsika foana akory. Et c'est pour cela que le Seigneur nous dit de nous charger de notre croix. Dia zay mahatonga ny tompo miteny atsika hoe hitondra ny azo C'est une fijalitsika, croix que nous avons besoin de porter, azo fijaliana zay mila hoentintsika, que d'accepter le plan et la volonté du Seigneur. dia manaiky ny drafitra sy ny sitrapon'Andriamanitra Pour que notre vie chrétienne mba hatonga ny fiainana maha-kristianina atsika, soit une vie équilibrée, mba hoe fiainana misy fifandanjana où il y a l'amour, la bonté, la miséricorde izay misy ny fitiavana sy ny famindrapo sy ny fahasoavana et la justice de Dieu. sy ny Et que nous fahamarinan'Andriamanitra. persévérons dans cette justice. Ary tena hoe aharitra ao anatin'izany On fahamarinana va izany lire un sika. tout dernier passage pour terminer. Amaky andalana farantsika marana anazy Dans Jean chapitre 1 ao amin'ny Jaona toko voalohany et le verset 17. andininy fa 17. Car la loi a été donnée par Moïse. La grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Fa ny lalàna dia nomena tamin'ny alalan'i Mosesy, fa ny fahasoavana sy ny fahamarinana kosa dia tonga tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Donc, Moïse est venu, il a apporté la loi, Mosesy zany dia nitondra ny lalàna, mais Jésus, en arrivant, fa Jesosy rehefa tonga il a apporté la grâce dia nitondra fahasoavana et la vérité. sy fahamarinana. Et comme vous avez remarqué, la version malgache de justice, c'est vérité. Ary rehefa ratsikaritra reo dia nidikany hoe fahamarinana amin'ny teny gasy fahamarinana, justice, fitsarana, fahamarinana. Et dans la vérité, donc, il y a la droiture, Dia ao anatin'ny fahamarinana zany misy ny fahitsiana, il y a l'intégrité. misy fahitsiana. Amen. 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 Et pour la chair, c'est pas facile d'accepter la vérité. Ary ho an'ny nofo dia tena sarotra ny manaiky an'izany fahamarinana zany. Et c'est pour cela que les Juifs ou les pharisiens, ils ont crucifié Jésus. Azay no nahatonga ny Jiosy sy ireo fariseo nanombo an'i Jesosy. Ils ne l'ont pas sacrifié parce qu'il est le chemin, Izy ireo dia tsy nanombo azy satria hoe izy ny lalana,
Ils ne l'ont pas sacrifié parce qu'il est la vie, Tsy hoe nomboan'izy ireo izy satria izy ny fiainana, mais ils l'ont sacrifié parce qu'il est la vérité. fa nomboan'izy ireo izy any satria izy ny Il est fahamarinana. le chemin, Izy ny lalana, il est la vérité, izy ny fiainana, il est la vie. dia izy ny fahamarinana, izy ny fiainana. Beaucoup d'entre nous chrétiens, partout dans le monde, Ary betsaka amintsika kristiana eran'izao tontolo izao a, il est facile pour nous d'accepter Jésus en tant que chemin, tena mora ho antsika manaiky an' Jesosy hoe izy any lalana, le chemin qui nous mène vers le Père. izy ny lalana mitondra antsika mankany amin'ny ray. Il est facile pour nous de l'accepter en tant que la vie, Mora ho antsika mandray azy a amin'ny mahafiainana azy, mais ce chemin qui mène à la vie, fa io lalana izay mitondra mankany amin'ny fiainana io a, parce qu'il est le chemin, la vérité et la vie, satria izy ny lalana, fahamarinana ary fiainana, mais ce chemin qui mène vers la vie fa le lalana izay mitondra mankany amin'ny fiainana passe par la vérité. dia mandalo amin'ny fahamarinana. Et cette vérité, parfois, elle fait mal. Dia ary io fahamarinana io matetika dia marary io, Et quand ça fait mal, ary rehefa marary io a ça fait réagir la chair. dia mampietsika ny nofo le izy. Or, Nefa encore, vous me permettez un tout dernier passage. avelanareo hoe mamaky an-dalana farany a, Jacques, Jakoba Jacques chapitre 1, voilà, c'est le tout dernier. Jakoba toko voalohany a ty le farany Jacques indrindra. chapitre 1, verset 20. Jakoba toko voalohany andiny faharoapolo. Car la colère de l'homme n'accomplit pas la justice de Dieu. Fa ny fahatezeran'ny olona tsy ahefana izay marina eo imason'Andriamanitra. Quand la chair prend le dessus, Rehefa mahazo toerana ny nofo a, on ne peut pas accomplir la justice de Dieu. dia tsy afaka mahatanteraka ny fahamarinan'Andriamanitra On ne peut isika. pas discerner la volonté de Dieu. Ary tsy fantatsika tsony a ny sitrapon'Andriamanitra, On ne peut pas connaître le cœur de Dieu. dia lasa tsy fantatsika ny fon'Andriamanitra, Parce que c'est la chair après qui prend le dessus. satria ny nofo a no nahazo toerana. Puisse le Seigneur nous aider Ny tompo any hanampy atsika sur ce chemin eo amin'io lalana io, qui n'est pas facile. izay tsy mora, Mais nous avons une certitude. fa nefa tsika manana fahazona Le antoka Seigneur a promis de rester avec nous tous les jours, hoe ny tompo a dia nampanantena hiaraka amintsika jusqu'à la fin des isan'andro a, temps. mandra-patonga amin'ny Il est fahataperana là izao pour tontolo nous izao. soutenir, pour nous aider Eo izy hanohana atsika, hanampy atsika sur ce chemin de la croix. eo amin'io lalany azo fijaliana io, Et nous allons nous lever. dia hiaraka hitsangana isika. Alléluia.